Atawezaka eto azafady. Ataovy eo fotsiny e. Fa manino ianao tsy miresaka mihitsy sady ohatran'ny manavahintena be zany. Fa ina moa tokony resahako aminao? Sady tsy tanànako aty, tsisy olona fantako aty ko tsy tokony ho vahiny ve sa? Ka mba efa ela ihany anie izay sa mbola tsy zatra ihany? Ie, efa tokony ho zatra mihitsy ka. Fa za kosa aloha tsy zatra ny fiainandevolonareo ato e. Ka nao ela nefa nao aingana dia tsy maintsy ho voatery ianao. Nalazainao fa fiainandevoly aza ny anay, tsy maintsy hitovy aminay rehetra reo ihany ianao. Zafady, nareo nefa andevy sainana. Efa ela ve nareo nitady dia tsy mba manana eritreritra akory na dia hiadivana an'izao maha-olona nareo aza? Mba dinihanao tsara ve izany zavatra teneninao zany? Tiako. Za mihitsy ka. Fangay ianao mieritreritra fa ho tafavoakato. Ianao anefa nanao fanekeny sady efa nisotro ny rano famatorana. Dia maninona? Fangay ianao tsy mba manam-pinoana? Fa inona mihitsy ny tianao atao e? Tsisy ka. Leo andeha hotika hariva ny andro. Feno a, avina ianao aty e? Fa taiza moa ianao tiany izao vao miditra ny trano. Sady tsy mianatra ny tsy mba malala manampy ny zokinao amin'ny asa. mbola nisy zatra nataoko rery neny dia izao vao vita ilay izy. Azoko fantarina ve tany zavatra nataonao zany? Zava-dehibe noho ny fianarana ve zany? Lozana miloka sy mifoka sy mirenireny fotsiny andaninao ny fiainanao. Mba mieritrereta ary feno a. Efa fantatrao tsara fa ohatr'izao ny fiainantsika. Tokony hampiezaka anao zany. Fianao ty toa vao maika mandetika amin'ny fiainanao. Fa za ve zany dia tsy mba afaka manalazy kely mihitsy e. Ankizy anie izay e, mbola manana ray aman-dreny, andraikitrareo mamelona anay fa za aza terena amin'izany asa zany. Sady mba manana zoatra ny ankizy rehetra koa ne za e. Eny e, fantatro tsara zany. Fa ianao zany tsy hay hanavaka amin'ny mahasoa sy ny mahafinaritra. Aza ilika amin'ny olona ny fahadisoana rehefa tsy nahombonareo e. Dia mba mandy ny tena koa. Feno, efa nisy zavatra nataoko angana mampalahelo anao. Teneno anarany nisy zany fa tsy averiko intsony. Tsisy ka. Fa dada ny tena mampijaly antsika. Izao a, raha tsapanao fa mbola sy nanao zavatra nampalahelo anao a, dia aza atao amiko kokoa zany. Mba hiendre ny fananarana ataoko anao reny. Mbola ho tadidinao reny ihany andro any volana ny taona. Dia mbola ho tsapanao koa ny ezaka rehetra nataoko. Chérie, fa maninona re? Tsy maninona lesa. Sady ndreny tato ato tsapako.
reradreraka sy malemilemy zany. Dia mahinakanina firy alesy tatoato. Tsy azoko. Tsika nge efa mahandro sakafo mitokana. Efa izay tianao hohanina no andrahoana dia inona ihany ary mbola mampalahiko manao. Tsy haiko fa rehefa misakafo dia ohatry ny te handoa be izany foana. Tsy haiko hoe marary vavony be sa hoe manino. Sao dia tokony handeha dokotera ary? Na hoe izy no asiana mankaty? Aoka izao lesy a, izany tsy maninona e. Sady tsy haiko koa na ilay vavoniko indray no miverina marary. Sady lara hiantso dokotera dia tsy maintsy hoe fanafody ihany no meny. Dia tsy maintsy arary vavony ihany azaniko. Aloha mihitsy loha amin'izao. Tena sura amin'izany indreo hoe tsy maninona? Za ve ny tadavinao? Inona na rahanao ana? Fa zanga manaraka anao. Sady zoa koa ny manara-maso izay olona tiako arahana maso aty. Ay! Za zany anisan'ilay olona arahanao maso? Tsy manara-maso anao zany. Sao dia velonao fa sy tsikaritra ary mifetsika eo hatramin'ny maraina? Finona ny tadavinao e? Finona koa nefa nataonao aty? Tsy fantatrao anga fa toerana tsy azo alea aty? Tsy fantako ka. Zanga mona nino? Mampiaya anahy mihitsy ianao aty. Fa inona ny tadavinao? Lalana miverina? Azafady. Aiza ke moa ilay lalana teo? Hitanao zany? Izay ianao dia very. Izao ny tadidio. Za ihany ny lakileny atavavoanao eto. Noho izany raterao izay zavatra tedaviko. Manina? Nonga adala? Aza be vavatsono leda no anarako. Zany itsy aninanao e. Ny anaranao fotsiny dia efa ampy. Ny anahy Jarina. Fa mahafantatra ny Jarina.